Dia misaotra anao Jeso malala ô, satria izao fotoana mamy izao ianaranay an-tongotrao, izahay izay mpianatrao. Koa mitenena re Jeso malala ô, izahay hihaino tsara anao, ka ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Koa mitenena re Jeso malala ô, izahay hihaino tsara anao, ka ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Ireo teny avy aminao hitoetra betsaka ao am-ponay ao. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray tonga eto amin'ny fandraisana lesona ho an'ny tanora zokiny isika amin'ity anio ity. Am-pifaliana hatrany no hizarantsika ny tenin'Andriamanitra, ary ety am-piandohana dia mirary ny soa indrindra ho anao mba hitombo fitiavana an'Andriamanitra anie isika. Alohan'ny hidirantsika any amin'ny lesona anio dia hivavaka isika. Ry Anay tsara indrindra ô, hahavelom-pisaorana Anao ny fonao, fonay, satria faly tokoa afaka mandray Anao. Ianao ilay Tompon'ny fahamarinana, Tompon'ny hery, ary ihany koa efa nanome ny famonjena ho anay, dia te hifandray aminao bebe kokoa hatrany izahay mba hahafantaranay ny sitraponao, fa hahatanteraka ihany koa ny sitraponao eo amin'ny fiainanay. Meteza ianao hanazava izany ankehitriny. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Lohateny lesonatsika androany dia manao hoe fitiavana manao ahoana izany? Fanontaniana mipetraka ny eo amin'ny lohateny. Tahaka ny rano kely indray mitete ny fitambaran'ny alahelo sy ny fahorian'ny taranak'olombelona rehefa aorina amin'ny alahelo tahaka ny ranomasimbe lalina izay tsapan'Andriamanitra nandritra ny fotoana nanomboana an'i Kristy sy ny nahafatesany. Fangirifiriana sy fahotana mafy indrindra no tsapan'i Jesosy raha teo amin'ny hazo fijaliana izy. Anisan'ny endri-panomboana amin'ny hazo izay feno halozana indrindra ny famatsihana ny hato-tanana. Famatsihana ihany koa ny kitro kely izay miteraka fahavoazana lehibe any amin'ny hoza-tatitra sy fanaintainana tsy mitsahatra mihitsy ihany koa. Mizaka ny fanenjehan'ireo hozatra ny vatana izay mihantona ary koa miaritra ny fipitsihan'ny tonon-taolana sy ny fivokonan'ny hozatra mihitsy aza tena maharary. Manjary sarotra ny mifoka rivotra rehefa amin'io fotoana io ary vao mainka moa dia mitombo, tena mitombo ny fanaintainana isaka ny manao fisefoana. Na izany aza dia toy ny aloka kely monja ny fangirifiriana ara-batana raha oharina tamin'ny fahoriana ara-tsaina izay nanjary tamin'i Kristy. Tao anatin'ny fahadiovany ara-pitondran-tena tanteraka no nahatsapany an'ireo fahotana rehetra vita hatrizay, toy ny hoe izy no nanao an'izany. Lanjainy manontolo ny fahafaham-baraka sy ny fahakiviana vokatry ny fitiavan-tena, vokatry ny herisetra, vokatry ny fampijaliana ny hafa, vokatry ny vono olona, ny zava-mahatsiravina rehetra izay nataon'ny olombelona. Nandritra an'izany fotoana nahatsapana fijaliana mafy ara-batana sy ara-tsaina izany, dia tsy mba afaka nitodika hitady ny fanatrehan'ireo mpiara-monina aminy any an-danitra akory Jesosy. Haizina ny nanodidina azy ary nahatsiaro ho nafoy, nahatsiaro tena ho irery izy. Rehefa nahatratra ny fetra ambony indrindra ny tolona anatiny natrehany dia nihiaka izy hoe, Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana no dia mahafoy ahy Ianao? Tsy nandre feo nanome toky ho setrin'izany anefa izy fa nangina tanteraka ny lanitra. Tao anatin'ny fihetsika nitory fahafoizan-tena no nifidianan'i Jesosy hijanona teo amin'ny hazo fijaliana ho anao, kanefa nanana ny fahefana nahafahana niala teo tamin'ny fotoana rehetra Izy. Maty noho ny fahavakisan'ny fony Jesosy. Sady ara-bakiteny io no ara-panahy, ary nataony izany noho ny fitiavany anao. Fitiavana manahoana re izany e? Tsy misy teny mahalala azy. Toy izany ny fitiavan'Andriamanitra anao. Hita araka ny tena izy izao ny zavatra rehetra, ary tsapantsika ny haben'ny itiavany antsika sy ny antony ilaintsika fatratra an'i Kristy. Tsapantsika fa sarobidy sy mendrika ary mahadiodia tokoa Izy. Koa dia aoka tsy ho atao tsinontsinona tokoa ny zavatra vitany teo amin'ny hazo fijaliana, fa aoka ho tsapantsika ny haratsin'izany fahotana izany. Ary ho tsapantsika ihany koa fa efa olona afaka isika, efa nafahana ao amin'izany fahotana izany. Ankehitriny isika dia tsy andevon'ny ota intsony fa efa nafahan'i Kristy ka aoka tsy handeha tahaka ny andevo fa handeha tahaka ny afaka. Amen. Ianay tsara indrindra ô mbola misaotra anao zahay ny amin'izany lesona nomenao anay anio izany. Misaotra ny amin'ny fitiavanao izay Tsy hay faritana tokoa fa lehibe dia lehibe. Nanaiky ianao ny hiala teo ambonin'ny voninahitra rehetra ka nidina farany ambany nitondra ny fahotanay. Fahotana izay tsy nataonao akory kanefa nanaiky ianao nibaby azy. Tompo ô, mahatsiaro ny tsy fahamendrehanay izahay ary ampio izahay tsy hanadino fa izahay izao dia olon-tsy mendrika kanefa noho ny fahasoavanao. dia nomenao anjara ny amin'ny fiainana mandrakizay. Ampitony io ny fiheveranay sy fitadiavanay fikatsahana an'izao fiainana izao. Ampianaro kosa izahay mba ho matotra amin'ny fanarahana Anao. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Mianatra eo an-tongotr'i Jesosy isan'andro.